Manavantsika rehetra tompolasy tompoko vavy amin'izao hariva izao tanatin'ity fandarana raisray ity. Entinay ety amin'ny tapany avaratry ny nosy nareo aty nosy be. Iresaka mikasika ny fizahan-tanitsika ny trano fandraisam-bahiny ary ireo efitrano fisakafoanana. Vahinay amin'izao hariva izao ny taleparitry ny fizahan-tany aty amin'ny faritra Diana Ramatoa Ravo Lea Dolce. Izy no asiantsika anazava ny fizotry ny fizahan-tany ato amin'ity faritra ity sy ny faritra iandreketany ao anatin'izany faritra Diana izany. Miarabanao Ramatoa Tale, faly mandrainao ato anatin'ity fandarana raisray eto amin'ny AZ Radio Télévision ity. Ya, miarabanao moa zegny Andriamatoa Fidèle ary miarahaba koa ny mpagnaraka ny Radio Télévision AZ. Ya, amin'ny mataleparitra ny fizahan-tany anao aty amin'ny faritra Diana zay aizavy ireo ataontsika hoe faritra iandreketanao ao anatin'izany fizahan-tany zany aty amin'ity faritra. Ya, misaotranao moa zay amin'ny fanontaniana zay fa ny faritra zay iandreketako zegny dia manomboka ao Antsiragnana voalohany, Antsiragnana faharoa, Ambanja sy Ambilobe. Ireo zegny ny tegna hoe eo ambany fiadidiany faritra Diana fa tsy adino zany hoe Nosy-Be zay manana délégation manokana ny fizahan-tany zany eto. Ary miaraka amin'ny miara-miasa ao moa zany dia misy office paritra aroe. Zany hoe ny office paritra ny Diego Suarez sy ny office paritra ny Nosy-Be. Zay miara-miasa amin'ny fanaovana ny promotion ny destination aty avaratra aty. Ya, nareo manaraka an'ity fandarana ity amin'izao hariva izao dia eto amin'ny Palme Beach no anaovanay ny fandraisam-peo ary amin'ny andro mampisy mpizahan-tany mihitsy mba hiainantsika zany ohatrohatrany ahoana ny zavatra misy aty amin'ity faritra aty. Mbola maro ireo sarin'ireo ataontsika hoe hôtely fivahinianana, ireo zavatra iainan'ny olona, ireo toerana azo tsidihana fa mbola hitondra fanazavana mikasika an'izay raha mahatonta leparitra fa zay nefa atsidika sady aty am-piandohana hoe mety maheno feo an'ankizy milomano nareo, mety maheno feon'olona manao volleyball nareo sy ny sisa ato anatin'izay mihitsy zay ambiansa zay nitolantsika an'ity fandraisam-peo ity amin'izao fotoana izao. Ramatoa Tale, raha ohatra ka hoe ao anatin'ity faritra Diana ity zany inona ny mampiavaka an'ireo faritra tenenao reo raha resaka fizahan-tany no jerena? Satria misy maromaro zany reo hoe samy misy amin'ireo hoe tena tsisy ninona azo jerena mihitsy any aminy amin'ilay faritra didinao ato Diana zany. Ya, ny faritra Diana aloha dia azo lazaina hoe manan-karena tokoa zegny amin'ny resaka fizahan-tany ary ny masoandro be n'io fizahan-tany io zany ato amin'ny faritra Diana dia Nosy-Be. Nosy-Be zany voalohany sady izy manana aéroport international zay ary mandray sidina marobe eo amin'ny 410 zany sidina avy any ivelany ka zay zany mahatonga anazy hoe ohatran'ny masoandro zany dia mitondra ny tourisme tonga avy amin'ireo vôla ireo zany mandeha mitsidika ny faritra Diana rehetrarehetra. Zany hoe mandalo Ambanja izy mijery resaka cacao, mandalo koa izy Ambilobe ao zany misy tsingy ao Ankarana, dia mandalo ny faritra Antsiranana faharoa sy Antsiranana voalohany igny dia any koa zany mbola ohatrany hoe pôle, manana pôle touristique roa zany faritra Diana dia eto Nosy-Be sy ary an-tampony avaratra zany Antsiranana voalohany na Diego Suarez. Ka ao amin'ny io zany mbola misy koa zany fitsidihana zany toerana maromaro any amin'ny faritra ny Diego de igny, Ramena, misy koa Tsingy Rouge zay miavaka tokoa satria misy tsingy mahazala zany hoe tsingy gris ao Ankarana dia Tsingy Rouge ao koa zany misy ina moa zany elo-drano samihafa, misy circuit mihitsy natao hoe circuit de 3B, misy koa zany fitsidihana nosy maromaro zany ohatran'ny eto Nosy-Be zany, misy nosy madinidinika be dia be zany ao ny malaza be ohatran'ny Nosy Ranja, Nosy Sakatia, misy koa zany Nosy Mitsio ao Ambilobe dia any avaratra any koa moa zany misy ireo nosy madinidinika ao amin'ny Mer d'Emeraude.
dia ny faritra Diana zany tena hoe manan-karena be amin'ny karazana tourisme maro be, hoe tourisme balnéaire, écotourisme, tourisme sportif, fanaovana pêche au gros, la plongée. Any avaratra moa zany no any be rivotra dia manao kitesurf. Zany zao zavatra mbola vaovao aty amintsika zany kitesurf zany, fa ao Antsiranana Diego 2 zany manana hoe site farany tsara hony amin'ny fanaovana io kitesurf io. Dia izy io zany ao baie de Sakalava sy mer d'Emeraude zany ny tena misy fanaovana le kitesurf io. Ya. Ya, dia am'le fizahantany aty amin'ny faritra Diana, ianao tena resaka vol. Le vol reo ve zany tonga avy amina toerana anankiray le 4.0 sa le fréquence ny 4.0 fa ny toerana fa samihafany toerana samihafa? Ya, le 4.0 zegny avy amin'ny toerana samihafa. Zany hoe avy any Italie zao dia 2 isan-kerinandro. Dia misy koa zany Addis Abeba no Sibe, izay nanomboka tamin'ny taogno loso zegny miaraka amin'ny Ethiopian Airlines, dia 3 isan-kerinandro. Dia misy koa Air Austral no Sibe, La Réunion no Sibe, dia misy 3 koa isan-kerinandro. Dia misy koa EOA 3 koa isan-kerinandro avy eto. Dia misy araiky vaovao vao ray volana zay avy any Varsovie no Sibe zegny, misy vol charter izy io ataon'ny tour opérateur Itaka izay mitondra polonais zany miaraka amin'ny avion Blue Panorama. Io ndraiky isan-kerinandro le izy. Azo antsika omena ny mpanaraka antsika ve raha matonta le taremarika hoentiny zay hoe mitondra mpizahatany firy eo raha ny salanisa zany ireo fiaramanidina tonga eto amintsika reo. Tsara tafieritreitra le izy fa ohatrany tamin'ny 2017 zao antsika nandray teo amin'ny 62 000 tourisme international hoe avy any ivelany zany. Zay zegny ny raisitsika taty. Fa amin'izio koa manko misy hoe tourisme de croisière zay eo amin'ny 10 000 à 11 000 touriste eo zegny no andesin'le tourisme de croisière koa. Ino mahasamihafa le mpizahatany mandeha sambo sy mandeha fiaramanidina zany efa tonga eto amin'le fomba fijanonana zany eto aminareo, ino mahasamihafa anazy anatin'izay? Ya, ny matetika zany hoe ny séjour zany farany kely amin'ireo ohatra zao avy any Milan dia herinandro, hoe tonga asa mardi izy dia mardi amin'ny herinandro magnaraka izy zegny no miverina. Eo amin'ny herinandro na 2 herinandro zegny no ataon'le mpizahatany zegny aty amintsika. Fa le tourisme de croisière zegny ro andesin'ny paquebot regny magnano escale zegny izy aty amin'ny faritra Diana aloha, dia misy escale roe, dia araiky eto Nosy-Be dia araiky agny Diegoville. Dia io zegny le saison de croisière moa manomboka eo amin'ny novembre eo jusqu'à mois de mars. Zay zegny ao anatin'ny ino ma ty saison ino ma ty oragna zegny no tegna misy le fahavara zegny no tegna misy ny saison de croisière. Dia rehefa tonga le mpizahatany mandeha sambo miakatra aty an-tanety ve zareo? Ya, ny tourisme de croisière zegny ao agnatin'ny 3 andro zany ny janonany, dia marobe zegny midina. Raha sambo araiky ohatra tamin'ny taogno loso mitondra eo amin'ny 540 ohatra na hoe 530 touriste, dia tegna hoe eo amin'ny 70 isan-jato eo zegny tegna midina zareo. Dia magnano circuit, misy manao tour de ville, mandeha mijery ireo parc. Ohatrany eto Nosy-Be moa misy parc maromaro, sasany mandeha manao tour de l'île dia mandeha jusqu'à Montpasso. Misy koa zegny manao tour visite des îles dia manao Nosikomba tany hely.
misy ny sasany tonga jusqu'à Iranja. Sasany ndray magnano tour de ville de miantsena manao shopping hatramin'ny eo an-tsena ao zany de tena misy mpividy mihitsy hatramin'ny na inona moa zany na haricot sec ara misy mpanao mpiantsena mihitsy mpanao shopping ao an-tsena na mividy vanille zany na sasany mividy souvenir ohatran'izay zany ny fandehany ohatran'izay koa ny Antsiragnana koa zegny magnano karaha zay koa rô de raha ohatra androandro zany zareo mijanogno ato amin'ny faritra ny région Diana. Zany hoe mijanona izy any Antsiragnana araka zavanao de mijanona izy eto Nosy Be de rehefa mijanona any Antsiragnana izy de mivoaka miakatra tanety ao anaty 420 ora. Ohatran'izay koa izy rehefa tonga eto Nosy Be koa mijanona tanety ao anaty 420 ora. Eo amin'ny 4 ora eo zany mijanonany eto Nosy Be. Hoe tonga maraina mivoaka avy amin'ny sambo izy amin'ny 4 maraina de amin'ny 9 hariva de efa mandeha ny sambo. Ya tsy maintsy miverina anaty sambo izy. Manahoana ny tsotra taratasy amin'izay fotoana zay hoe le idinany avy any anatin'ny sambo mivoaka mandehandeha na raha mividy zavatra izy de hitondra ny zavatra hoentiny mivoaka. Hatramin'izao aloha ny ino moa ty amoraina zany zay raha aby zay. Ireo miditra igny misy ino moa zegny aty amintsika moa efa misy le visa touristique zay omena eo amin'ny port sy aéroport. Dia ny manao ny asany zany ny police de l'air et des frontières manome zay visa de circulation zay pour une journée. Dia afaka mividy zay zavatra vidiny izy fa tsy de misy hatramin'izao aloha mbola tsy de nisy hoe zavatra hoe tsy azo hoentina zay zany no vidiny le mpizahatany. Mbola tsisy problème hoe ka mila taratasy an'izao na mila taratasy an'izao. Ho an'le mpizahatany mandeha fiaramanidina zay tenena teo misy avy any Varsovie, avy any Milan, avy any Europa rehetrarehetra iny zany raha ohatra izy zao ataontsika midina ataon'ny fiaramanidina isam-pirenena Nosy Be de amin'ny fotoana ohatrany ahoana zany ny andehanany tonga hatrany Antsiranana mijery an'le hoe zay andeha hijery tsingy sotran'izany. Ya, io moa zegny efa misy lamina zany. Le tour opérateur zany efa miara-miasa amin'ny réceptif zay basé eto Nosy Be. Dia efa raha ohatra hoe eo amin'ny 270 na 300 eo zareo zany avy ao anatin'ny avion dia ny sasany zany mijanona eto, sasany efa mividy zany hoe séjour Nosy Be. Dia misy hôtel maromaro eo amin'ny 9 na 10 eo zareo no miara-miasa amin'ny zareo. De misy sasany hoe mipetraka eto Nosy Be ao anatin'ny herinandro. Ny sasany kosa ny apitsony iny de efa maka sambo eny amin'ny port de makeny Ankifina de maka tomobile zany hoe mandeha manaraka ny route nationale 6 igny avy eo Ambanja de makao Ambilobe mijery tsingy de matetiky ireo zegny indraindray na matory izy na izy tonga de lasa izy bakô avy Antsiragnana voalohany ao zegny no mangala toerana hipetrahana. Eo am'izay zareo manao circuit eo agnatin'ny 4 andro na 5 andro eo zegny ohatran'izay. Bakô rô mipody Ambanja de matory Ambanja avy eo am'zegny ny apitsony iny de lakamisy rô mipody aty Nosy Be de zoma mangala avion. Ohatran'izay mizarazara zegny le touriste. Raha ohatra ka eo amin'ny resaka hoe iresaka efitrano fampiatranoana antsika iza no betsaka ny aty Nosy Be ve betsaka sa ny any Antsiranana ao anatin'izay le fandraisana an'le mpizahatany zay. Ny Nosy Be aloha tegna matanjaka kokoa zegny amin'ny capacité d'accueil satria eo amin'ny 1000 chambres eo zany ni hôtel de standing 3 à 4 étoiles. Dia ny le ambanimbany moa 1 à 2 étoiles eo amin'ny 700 chambres eo. De misy moa zegny le madinidinika ny hôtel Ravinala sy ny chambre d'hôte igny koa zany eo amin'ny 1000 chambres eo koa. Le Nosy Be zany tegna matanjaka be aloha am'izay resaka capacité d'accueil zay. Ya, de ao anatin'izay ataontsika hoe tanjaky Nosy Be zay
rehefa tonga eto Nosy Be le mpizahatany na ataontsika hoe mpizahatany teratany malagasy na mpizahatany teratany vahiny inona avy no ataontsika hoe tolotra omeny Nosy Be an'le mpizahatany zany le tonga eto. Misy activité maromaro zegny no afaka atao zegny rehefa avy eto Nosy Be. Misy moa zegny le tourisme balnéaire de hoe mitsangatsangana zany hoe maka sambo manao visite des îles de agnatin'izay zegny ny fandehanana manao nosy tany hely de tany hely ohatra zao de aire protégée marine izy io zay vao nisokatra tsy ela akory de iny moa zegny ohatrany hoe tourisme balnéaire sy écotourisme de tourisme sportif de zany tena misy eto ny ina moa ny italiana ny sud-africain zay koa saka diniko teo fa misy vol sud-africain koa zany indraindray izy manao indray na indroa isan-kerinandro arakaraka ny amaroan'ny touriste regny zao mpanao plongée sous-marine zany tegna ataon-jareo ny frantsay moa maro magnano pêche sportive de ireo rehetrarehetra io zegny no rehefa avy eo zegny manao circuit zany hoe io na manao visite de l'île io zany mijery le toerana fitsidiana madinidinika reny io na plantation na langilangy distillerie langilangy na zay zany aty Nosy Be. Le nosy teo miteny anao hoe nosy ranja, nosy tanykely, nosy sakatia, nosy mitsio. Inona avy no hitany ao rehefa tonga ao izy zany tonga am'le nosy izy hoe misy infrastructure dakay ve ao sa hoe tonga any izy androany de tsy maintsy miverina. Ia, io zany arakaraka ohatra ataony nosy ranja ohatra dia misy toeram-pisakafoanana zany ao. Misy koa inona moa le pontina tortue fanatodizana tortue ka matetika zegny raha ohatra hoe mifananjo le fitsidiana le faterahana le faterahana sokatra de afaka magnano an'izay koa zany le mpitsidika rehefa tonga ary Iranja de avy maraina zareo de misakafo de mody de misy ndraiky afaka mijano fa tegna hoe ny trano zany ohatra ny camping regny na keka tsy dura le satria nosy moa ohatra ary de tsy azo anaovana zavatra endure be fa zavatra kelikely na matériau du pays zany zegny no misy ohatra ny tany hely zao de afaka manao plongée manao snorkeling de visiter les phares de misy inona moa centre d'interprétation de misy koa zany sakafo le mpanao organisation zany no manao pique-nique organiser pique-nique zany manao grillade ny fruits de mer de misakafo de mody amin'ny telo eo zany fotoana fodian'olona avy mitsidika regny nosy kely regny. Misy tantara ve regny nosy regny na matotale? Ya matetika zegny ohatra ny zareo reo zany misy tsy de misy loatra tantara afa-tsy Maridoka zany site anankiray eto an-tanàna zany misy rakitry ny ela satria atao zany no misy fiantsonana voalohany teto Nosy Be de tao zany no nisy le commerce triangulaire misy commerce ny andevo sy commerce ny épices de tao koa zany natongavany le karana tany aloha zay avian'le anaran'le tanàna hoe Maridoka io zany teny karana le izy hoe filazana hoe fivarotana ça fait Maridoka de ao zany mbola misy tantara raikitry ny ela misy trano mbola vao tany aloha de misy koa zany inona moa zany cimetière des Indiens tany amin'ny 9 na 7
Tany 16e siècle. Ya. Ya tagny hoagny. De ao koa misy raha tsy diso za ny mosquée na tsy voalohany izy fa mety faharoa eo. Ary manaraka an'izay mosquée zay koa misy hoe inona moa ny église catholique eto Nosy dia l'église catholique faharoa naorina teto Madagasikara. Ny Sainte Marie moa zany voalohany fa eto zany l'église Saint-Pierre et Paul ao amin'ny Oelville ao. De ao anatin'izay misy manko miteny fa ianao eto anamarina an'izy na tsy hoe ny nosy sakatia tsy azo hitondrana alika, marina ve zany? Fa fady zany. Ya, izy io aloha tegna hoe nisy mihitsy le izy tany aloha. Fa amizao eny na mandeha ery za ohatrany tsy mahita alika. Ya, mbola tazomina izy hatramizao. Fa tsy de mipetraka zany inona ny tantara na tonga an'izay hoe tsy azo hitondrana alika ny toerana ary hajain'olona hatramizao le isa. Raha miala tsiny aloha fa raha ohatra misy tsy de nandalina ohatrany guide touristique za zay le olana zay zao no ialako tsiny eto amintsika eto. Ya. De ao anatin'ireny toerana ireny manahoana ny fidiovana satria misy sakafo de manahoana fanadiovana le toerana indray rehefa avy eo sy ny fitandrona zay fahadiovana zay satria misy olona be da be misavory le toerana hitandrovana le fahadiovana le toerana mandritra le fizahantany amina ve zay? Ya, zay indrindra aloha ao anatin'ny fizahantany maharitra zay dia efa nanomboka zegny ny fanaovana fametrahana ny gestion na site touristique zegny teto Nosy. De efa maromaro zegny nefa natao anazy io zegny aviany hoe tany hely zany taloha tsisy inona moa tsisy fidirana, tsisy vola alofa hatramin'ny 2010 moa izy igny efa nanomboka zegny ny fametrahana le zay gestion zay dia misy co-gestion le izy nanaovana azy dia ny office du tourisme miaraka amin'ny mairie sy ny MNP zay zany no ao anatin'ny co-gestion ny tany hely. De amin'le vola prix d'entrée iny zany iny zany no misy le direction exécutive zay mandrindra ny petrapetraka zany ao agnatiny le parc marin. Ohatran'izay koa zany Montpasso io moa zany isoragna ny fitondram-panjakana fa na zona Vatsy zany tany hely sy Montpasso tao agnatin'ny projet PIC 1 moa no namatsy ny fanaovana le co-gestion zay. Ny Montpasso zao ny CLB ny comité local de base miaraka amin'ny office du tourisme sy mairie no manao co-gestion ary ny vola azo zany dia misy zany mandeha amin'ny fonctionnement le toerana le site misy pourcentage koa zany anaovana projet commun eo an-tanàna. De ohatran'ny tany hely miala tsiny fa ohatran'ny Nosiranja koa zao natao ny lancement ny ticketing koa zany ao Nosiranja. Io moa zany office du tourisme eto Nosy satria hoe avy aty zany no tena misy tourisme mandeha makany miaraka amin'ny commune sy ny communauté ao Iranja co-gestion koa zany le izy dia miteraka asa moa zany ho an'ny tanora eo an-tanàna eo amin'ny 5 eo zay anao zay lamina satria efa misy ny toilette, bloc sanitaire, ny fanadiovana plage dia agnisan'ny vola azo koa zany entina mamatsy ny école, ny EPP, ny dispensaire sy zavatra zay projet zany iarahany eo. De ny commune koa moa zany misitraka eo amin'ny tsy haiko izay na 20 na 30 isan-jato eo zegny ny vola. Ireo olona reo raha matetale tsy tonga any raha tsy misy zany fitaovam-pitaterana. Manahoana ny fitaterana an'ireo mpizahatany zany makany miainga avy eto Nosy Be atongavana any amin'le nosy manodidina. Ya. Io moa zegny
tsara mafantatra zegny fa ny misy mpandraharaha maromaro zegny ankoatran'ny le resaka fandraisam-bahiny sy fampisakafoanana de misy koa zany ny fandraharahana eo amin'ny activité de prestation touristique amin'ny agnatin'izay zegny ny organisation na excursion dia matetika zegny eo amin'ny plage-ny Ambatoloaka sy Madirokely zany no ahitana zareo marobe no manao zay organisation zay ka eo amin'ny ho an'ny touriste ray zany 100 000 ariary eo ny agnatin'izay zany ny sambo ny transfert mandroso miverina zany ohatra mandeha any Ranja ohatra dia sakafo de zareo zany no mivatsy sakafo agny zareo no mahandro ny spécialité locale ohatra ny hoe vary amin'ny voanio, ny drakaka, ny makamba sy ny sisa ohatran'izay zany ny fanaovan'ny zareo organisation ka matetika zany bon raha ohatra hoe hôtely efa lehibe ohatra le 4 étoiles regny zareo zegny efa manana équipe na excursion zany de zareo koa zany no afaka manao vente directe ao amin'ny client misy koa zany hoe le ary Ambatoloaka ohatra zao misy ina moa zany misy bureau be dia be zany ny mpanao excursion regny hatran'izay de ao anatin'le izy no mo teniteny hoe le hôtely lehibe zany efa manana an'le circuit karakaraina ao amin'le toerana le nosy andehanana ve misy olona monina hoe misitraka fatongavana reo le mpizahatany any aminy de manome karazana tolotra ohatra hoe fivarotana sary amina tableau fivarotana sakafo fivarotana fanamina de akanjo fitafy lambahoany sisy misy ve zay ya io aloha tsara zegny hoe fantatratsika jiaby fa efa misy de misy zegny ny association ny ina moa ny ataon'zareo association nosibienne de développement du tourisme ao agnatin'izio zany misy filière maromaro ao misy mpanao asa tanana ao misy mpivarotra asa tanana agnatin'izio ao ary misy koa regny le mpagnano le excursion zay volagnitsika teo ka isaka site touristique dia misy mpivarotra asa tagnana eo aminany ohatrany le site touristique any Montpasso dia efa misy ina moa ty toeram-pivarotana mihitsy artisanat mihitsy natao ao amin'ny toerana io raha ohatra makany Nosy Ranja koa efa misy association na viavy be dia be zany hoe mpanao asa tagnana no efa miasa agny zareo zany sady manjaitra no mivarotra eo amin'ny plage eo ohatran'izay koa zany aty Elville misy association ny femme brodeuse zay moa ny ataon'zareo anarany dia efa misy ny toerana misy anazy koa zany fa isaky ny site ohatran'izay koa zany ao Nosy Combat zany amin'ny lalagna mandeha mijery satria misy parc koa parc na Lémurien ao Nosy Combat de misy mpivarotra asa tagnana be dia be zany sady manao textile misy koa zany magnano resaka masque ina moa ty hazo sculpture ny Nosy Combat zao tena efa lasa lavitra be mihitsy amin'ny zay asa sary sikotra zegny efa magnano exportation mihitsy reo fa zay touriste mandalo eo de te hitondra de hatramin'ny agny Antsiragna anara misy mpivarotra sary sikotra avy ao Nosy Combat zay manko le zanegny teo hoe misy olona monina avy ao amin'le izy zay zany miteny hoe misy zao Nosy Combat zany misy an'izay de ho an'ireo le nosy teneninao reo zany nosy Tanykely nosy Ranja nosy Sakaty nosy Mitsoko izy teo de Nosy Combat izy amireo no afaka ampiarahana ny mitsidika anazy satria betsaka le izy mety tsy ampy fotoana firy le olona de ohatra afaka misafidy zay tisy ty afaka atao ndray miaraka ty tsy maintsy ndray andro manao anazy ya ny matetika ataon'olona moa zany Nosy Combat Tany Ely satria reo tsy mifankalavitra loatra ireo zegny no atao ndray andro hoe miala eo amin'ny plage Ambatoloaka dia tonga de ary Nosy Combat
ao zegny sady miantsena moa zany shopping no misy parc na Lémurien zegny ao zay efa zatra olona afaka maka sary sy ny sisa dia avy arỳ amizay no eo Taniely amizay no manao snorkeling sy manao pique-nique de mody fa eo Taniely zany tsisy eo zany tsisy olona mipetraka zany ao fa izay ihany zany no afaka miaraka dia any Iranja zany eny Iranja moa zany nosy telo no miaraka de nosy anankiray moa zegny nosy Ranjahely ao no tegna misy le pontina tortue le fanatodizana tortue de nosy Ranjabe zegny eo zany no anaovan'olona baignade sy fisakafoanana ya agny ndraiky zegny efa misy olona mipetraka koa agny eo amin'ny 200 ny vahoaka mipetraka ya anosy Ranja. Io zany andro ray nanaovana ny Ranja ndray zany. Ya, andro ray nanaovana ny Ranja. Afaka miaraka Ranja andro hafa. Le nosy Sakaty ndray zany atao miaraka amin'izy. Ya nosy Sakaty koa destination hafa koa zany nosy Sakaty ya. Le Mitsio koa zany destination hafa koa ya. Zany efatrandro. Jerevana ya raha ohatra hoe tsidika nosy manodidina aloha farafahakeliny zay. Ya. De manahoana ny fandriampahalemana ao anatin'izay satria rehefa misy ny ataontsika hoe tsy filaminana miembotra mpizahatany manahoana ny filaminana amizay nosy le hoe avy aty amin'ny nosy be makany amizay rehefa hoany le sy ny eto nosy be amin'ny ankapobeny. Ya amin'ny ankapobeny aloha tato telo taogno tato ato zay tegna milamina ny fandraisam-bahiny na eny amin'ny raha satria efa nisy koa zany formation koa zany maromaro efa nomegna le tanora reny le guide reny ny ministère du tourisme moa zany niaraka tamin'ny projet PIC dia fa nisy zany formation de guide taty zany natao tamin'ny bon eo amin'ny 5 taona lasa zay de efa mahay aby zany hoe mandray vahiny zany ny tanora aty sady afaka miteny anglisy ny association de guide loha zao afaka miteny frantsay miteny anglisy miteny italiana de eto moa zany tato ato koa efa misy école INTH Nosibe efa nisokatra moa zo efa 3 taona lasa zay ary efa misy tanora maromaro koa zany mba misitraka inona moa le formation zegny eo agnatin'izay. Ankoatran'le nosy voakan'le nosy tsika zany satria hoe vita fitsidiana an'le nosy ina ndray zavatra hafa tsidiana eto nosy be ihany zany ankoatran'le nosy ndray. Misy zao site culturel c'est arbre sacré zany tegna hoe mampalaza azy ao amin'ny arbre sacré io zany sady misy musée misy tantaran'i Madagasikara ary misy tantaran'le arbre sacré moa zegny tagny aloha nisy mpanjaka zegny teto mpanjaka vavy Tsiomeko moa zany no agnarana mampalaza azy satria izy io zany mpanjaka vavy tanora de tanora izy protectionniste be izy dia izy zegny no nisy ina moa zany fanomezana cadeau no entin'ny karana avy tagny zany misy hazo ficus de io zany no natsabo ao Mahatsiny zao de izy io amizao taloha izy kelikely fa zao izy lasa be velarana be le izy le hazo de sady fangatahana tsara zany eo amin'io hazo io dia ny touriste lasa site culturel le izy hoe ianarana hoe ny fomba amampanao malagasy zany misy aty avaratra fomba amampanao ny sakalava aty avaratra de eo zany misy izay ina moa le musée kely zay koa de sady misy koa moa miaraka aminazy eo zany fampianarana mamboly de misy koa moa zegny fitsidiana ny plantation na ilangilangy
fitsidiana hoe inona moa zany mampalaza Nosy be hoe fantatra koa hoe île au parfum indray de noho ny fananany izay plantation na ilangilangy marobe zany eto zay ampiasaina moa zegny amin'ny fagnamboarana ranomanitra. Ke aty zany amin'ny axe avy any Faseny Elville zegny misy plantation maromaro zegny dia misy zegny guide manao organisation koa zany andeha manao visite ny ireny plantation reny mizaha karakory no fagnanaovana distillerie de Langilangy dia ary akaikin'le site Marodoka le teneniko anao teo izay hoe géren'ny Marodoka zany géren'ny association Mbiavy association Ravinala zay no magnano organisation na circuit ao agnaty ao sady mampisakafo koa de zay angamba zao mety afaka miaraka amin'ny misy parc les Murialand zay ery amin'ny lalagna Marodoka ary koa ao zegny sady misy usine distillerie Langilangy sady plantation no misy koa zegny parc zoologique misy gidro avy eto Madagasikara zegny no mety hita ao koa de zay moa zegny miaraka amin'ny site misy Lokobe site ny MNP izy io Lokobe ny agnarany ary akaikiny Marodoka ary koa de misy ao anatin'ny Lokobe zany izy io zany tegna forêt vierge mihitsy le izy efa tagny amin'ny 1929 tagny hoagny raha tsy diso de fa natao réserve zany izy réserve intégrale de vao tsy ela vao 5 taona angamba eo izy io nisokatra natao parc zany ny tapany mba hivisiten'olo de ahitana karazana ankomba les Muriens zany ao karazany roa angamba izy roa na telo eo de misy faune flore zay hita aty avaratra zany no hita ao ya misy laka ihany koa eto Nosy be misy farihy maromaro eto firy ireo farihy azo tsidiana zany am'izao fotoana izao eto Nosy be inona zava-mananaina miaina ao anatin'ireny farihy ireny ya ny site-ny Montpassot teneniko teo moa zany dia fantatra hoe Montpassot et ses 12 lacs hoe tegna nisy farihy 12 zegny tagny taloha hatramin'izao zany ny farihy lehibe indrindra zany Amparihibe no mamatsy rano ny aty an-tanàna Nosy be hatraty Elville ary ao zany misy farihy maromaro misy Amparihy Mirahavavy tegna maromaro zareo fa tsy tadidiko aby ny agnarany rehetrarehetra fa le farihy Mirahavavy ohatra zay hita avy eo amin'ny site-ny Montpassot eo ny Amparihibe sy farihy Mirahavavy zay tegna tsy mifankahazo tsy azo hoe ke zavatra avy amin'ny farihy anankiray andesika amin'ny farihy anankiray fa maninona raha ohatra ka hoe ohatra makatrondro ato de alatsako ato zavatra mitranga ve ya zareo tany aloha tegna niteny hoe tegna azahoagna damby tena hoe malédiction mihitsy zegny rehefa magnano raha zegny fa amindreo farihy io zegny misy voay de misy trondro ndraiky zegny azo vintagniny ya azo vintagniny le izy de azo hoanina fa tsy azo atao fotsiny hoe tondra rabaka ato andesigna ambadika fady zay fady de le farihy reo ve misy cascade misy ato amin'ny lalagna akaikin'ny Ambatoloaka zegny misy cascade ao no tegna fandehanan'olo magnano baignade amin'ny cascade managna ino ma ty managna valeur traditionnelle be zegny cascade ao Digoely ao andehanan'olo Digoely le anaran'le tanàna ya misy Digoely zegny amin'ny axe alohan'ny Ambatoloaka de Digoely no agnarany de ao zegny misy cascade ao de raha ohatra hoe nisy hoe fasahiranana be le olona na hoe
narary ya dia mandeha agny zegny no tegna hoe magnano miseky ya miseky zegny amin'izay ranon'ny cascade-n'ny Goël zay. Ya dia ao anatin'izay rehetra zay tsika teo miresaka efitrano fandriana fandraisam-bahiny miresaka koa tsika zany resaka fampisakafoanana fa raha ny eto Nosy Be Ray manontolo zany misy efitrano fandraisam-bahiny firy eto dia firy amin'ireo no ataontsika hoe manana an'ireo ataontsika hoe étoile dia firy ny ravinala dia firy indray ny trano fampisakafoanana. Mety hijery tarimarika kely angamba ny tenako fa ohatrany maromaro ihany zay tarimarika anontanianao zegny monsieur Fidèle. Raha ohatra ny isan'ny établissement d'hébergement zany agnatin'io zany hoe maromaro misy hoe hôtely misy oui, écologe, miss auberge, miss chambre d'hôte, miss pension de famille. Izy rehetrarehetra mitambatra zegny dia eo amin'ny 190 eo. Izy rehetrarehetra mitambatra. Fa ny tegna hoe manana nombre hoe eo amin'ny 3 et 4 étoiles zany eo amin'ny 10 eo. Fa zareo zany zay le hoe eo amin'ny 1000 chambres satria maromaro zany chambre an'zareo isaky ny ya le 10 io. Agnisan'izegny ny hôtely farany be zegny Andilana Beach Hotel ohatra dia misy agny amin'ny 500 chambre agny aminazy. Aorinan'ny Andilana zegny Palm Beach et misy koa Royal Beach, Vanilla Hotel de ambanin'izay misy koa zany Orangea Village, Corail Noir fa regny zany eo amin'ny 50 midina eo zany ny nombre an'zareo. Ya. Dia amin'ireo le teneninao reo le ngeza reo manaraka Sindramasina daholo zareo sa misy aty an-tanety zany fa tsy hoe manaraka Sindramasina sa manaraka Sindramasina daholo le lehibe zany. Le lehibe aloha manaraka Sindranomasina daholo zareo satria karaha regny zegny no attrait touristique voalohany zegny ny plage hoe hatramin'izao zany mbola ngamba na au niveau international zegny hoe le olona zany mbola mitady kokoa hoe le hôtely amoron-dranomasina. Dia ao anatin'ny ataontsika hoe trano fampisakafoanana indray hoe firy eo zany ny trano fampisakafoanana misy zany eto Nosy. Matetika zany ny trano fampisakafoanana zany agnatin'ireny hôtely regny. Fa le tegna hoe trano fisakafoanana fotsiny ranoray dia eo Ambatoloaka zany tena misy azy maromaro ary eo amin'ny 50 eo angamba ny isan'ny ao Ambatoloaka sy ao Elville no tegna misy hoe trano fampisakafoanana fotsiny tsy miaraka amin'ny hôtely. Dia ny fitaterana an'ireo olona rehetrarehetra reo satria reo tsy tonga eto raha tsy misy fitaterana azy zany. Eo le fitaterana bakabaka manahoana fitaterana ranomasina zany hoe misy tena hoe fa zay fotsiny ve ny asany mitatitra an'ilay olona ohatra ka hoe fitangan'izay ty Nosy Be na mpizahatany vahiny io na teratany. Ya. Izy moa zegny hoe amin'le ny aéroport international io efa voalazantsika teo hoe bon misy sidina 410 zegny avy any ivelany fa misy sidina koa zegny isan'andro avy any Antananarivo dia misy bon sidina kely roa isan-kerinandro zegny hoe Nosy Be Diego Nosy Be. Fa ny tegna maro zegny raha hoe fizahantany agnatiny hoe tourisme national dia matetiky zegny avy amin'ny Sambo dia zay tonga ho ankifiny moa zegny dia misy bac
baka zany eo amin'ny folo na 5 eo. De misy koa zany sambo vedety madinidinika zany eo amin'ny 10 eo koa. De misy koa vedety fainga mpandeha hoe ataony amin'ny agnarana hoe lakoky, zay hoe manao antsasakadiny eo zany ankifiny Nosy be. Regny ndray maro, regny eo amin'ny 50 agny no sady manao fitateragna an-dranomasigny mahazatra, de sady zay koa zany no magnano le fitsidiana le nosy madinidinika regny zegny le lakoky, le vedety aingam-pandeha agny amin'ny 180 chevaux, 200 ou 400 chevaux, ohatran'izay zany moteran'zareo. Ianareo anivon'ny ministera zay hoe tompon'andraikitra voalohany amin'ny resaka fizahantany, misy ve fanaraha-maso ataonareo mandritra ny vanim-potoana mampitombo ny mpizahatany eto amintsika mba hisiany fanarahana ny fitsipika amin'ireny fampiatranoana, fampisakafoanana any amin'ireny mpandray vahiny eto Nosy be ireny na any Antsirana koa. Ya, igny moa zegny tsara marigny fa ny ministera fizahantany dia manana izay département na contrôle zay, ary izay aty amin'ny ino sampahana-draharaha amin'ny faritra zegny dia magnaraka zay asa zay koa. Ka isan-taogno zegny dia misy fiara-miasa zegny tsy zay manokana fa miaraka amin'ny ministera zany, satria maro le izy raha ohatra vitsivitsy de misy ekipa mihitsy zany tonga avy any miaraka aminay aty zany manao zay zavatra zay. Nefa marina fa amin'ny fotoanany basse saison zany no anaovana zay zavatra zay, satria tsy de manahirana be raha ohatra hoe ny olona sahirana mandray vahiny de nefa ny tonga ndray koa ny contrôleur fa efa atao mialoha zay zavatra zay. Misy ve fanasaziana fandraisandraikitra ataonareo de ohatran'ny ahoana zavatra efa nitranga raha ohatra hoe misy tsy manaraka an'le fitsipika, le efitrano mpandray vahiny na ny fampisakafoanana na reo guide ihany koa ohatra zay mitondra ny ya. Raha ohatra moa misy hoe ny zavatra tsy mety dia misy zany ny procédure moa zay misy zany eo anivon'ny ministeran'ny fizahantany, dia misy ny fanaovana hoe ny procès verbal, dia tsy maintsy manaraka le zavatra voalaza amin'ny procès verbal zany ny le responsable ny le toerana io na hôtely io na restaurant. Ya, ohatran'izay zany fanefana vokatra zay hoe nakatona ny restaurant anankiray na hôtely anankiray teto Nosy be satria anao zavatra tsy manaraka. Hatramin'izao zany hoe rehefa hoe mba misy olana dia tsy maintsy atao zany le procédure, fa matetika zany hoe magnaraka satria misy fotoanany zany ny zavatra rehetrarehetra, satria mbola tsisy hoe tonga de eo fa tenena zany le olona ity no ataonao de misy régulariser magnaraka an'igny le izy, dia ohatran'izay zany ny procédure fanao zegny hatramin'izao. Manahoana ny resaka lalana indrindra fa hoe taoriana ny pika, hoe efa potika ve le vita tamin'ny pika, misy fitarany ve taoriana ny pika sady nijanona teo amin'ny pika nareo resaka lalana eto an-tampon-tanàna na reo mankaty amin'le ataontsika hoe toerana misy andreo hôtely lehibe. Ya, fanontaniana tena tonga aminay isan'andro izy zany fanontaniananao zany monsieur Fidèle. Rehefa mahita touriste de efa io ny zavatra tenenin'ny touriste voalohany, io na touriste vazaha na touriste gasy, ka le izy moa sarotra aminakahy mamaly zay fanontaniana zay satria tsy inona moa zany tsy sampahana-draharaha
mikasika ny andreketako le lalana. Nahoana le tahan'le lalana zany? Ya, fa le tahan'le lalana zany izy teneniko zay le touriste zany tonga de miteny hoe tokony tenenao ministre ny tourisme fa ratsy be ny lalana. Zay zany no teny tonga aty aminay. Dikan'izany zany efa mazava moa zany fa izy moa bon so ihany moa voatsela i ministre ny travaux publics moa zany nandalo de fa miteny izy hoe fa manomboka ozy izy ny fanamboarana ny lalana. Ohatra ataony lalana Jamanjary Elvila zany efa manomboka izy efa manomboka zareo, efa manomboka manao zareo. De tao Faseny Elvila koa zany ny mpandraharaha nanamboatra tao Faseny zany efa nanamboatra koa zareo. Ary ny commune koa zany aloha tsy mipetraka zareo fa ny olana fotsiny hoe matetika bebe orana koa eto Nosy be. Dia matetika zany moasan'ny fiara koa efa ny amaro dia misy pression magnaraka zay zany le lalana amin'ny fahitako azy. Manahoana ny fahadiovan'ny tanàna satria matoa betsaka ny olona, betsaka koa ny fandotona nefa ny olona koa mila tanàna madio. Manahoana ny ao amin'ny lafin'izay amin'ny fiarahamiasanareo tokony andraikitra samihafa zany atao anatin'ity tanàna Nosy be ity. Ya. Fahadiovan'ny tanàna zay. Io aloha de tiako tegna misaotra eto zegny ny ben'ny tanàna ny Nosy be fa tegna magnano ezaka tsara izy, ezaka ary misy koa zegny ny sampandraharaha EGDN zay no ao agnatin'ny commune koa magnampy amin'izay fitandrona zay fahadiovana zay eto an-tanàna. Ka tsara aloha mariny eto fa Nosy be zegny agnisan'ny meilleure destination de croisière rehefa tonga aty Madagasikara ny croisière de zareo organisateur aloha nilaza fa nahazo izay fanamarihana zay zegny avy amin'ny paquebot hoe fa meilleure destination zany eto Nosy be. Misy caméra de surveillance eto Nosy be. Ka tamin'ny taona firy nametrahana an'io ary tena tanjona zany ao anatin'ilay fametrahana. Eo anareo misy tena fizahan-tany koa hoe misy fiantraikany any aminareo le. Ya, ny caméra de surveillance moa zany tegna hoe zavatra tsara satria magnampy bebe kokoa zegny amin'ny resaka sécurisation de la ville zany le izy. Ary marobe zany ny mpangalatra efa tratra tamin'ny fisian'io caméra de surveillance io. Ka tegna tsara be le izy ary isaoragna ny fitondram-panjakana tamin'ny fanaovana io caméra de surveillance io eto an-tanàna. Amarana ny fotoanantsika raha matotale valavalava zay resakantsika teto zay inona ny olana sedrainy ny fizahan-tany aty Nosy be zay hoe mety tokony mbola anaovanao antsoavo angatana fanomezan-tanana na aty amin'ny Tsimiankina na indrindra amin'ny fitondram-panjakana Foibe hanatsarana an'izay ataontsika hoe sehatra ny fizahan-tany zay aty amin'ny toerana. Ya, tsara fipetraka tokoa zay resakanao zay ary isaoragna moa anao amin'izay ny opérateur aloha dia mbola manana olana zegny amin'ny resaka inona moa zany ny jiro zany ohatra ny tsy de ampy loatra zany aty Nosy be satria rehefa amin'ny hariva ohatra ny hôtel lehibe regny tsy maintsy manao jiro nazy manokana zany, mampiasa groupe izy zany. Zay zany mbola problema zany eto. Manaraka moa zany izy fa voateny teo, efa voateny. Ny rano aloha amizao ohatra ny efa tsara ka. Efa tsara rano fa matetika ny problema, matetika ny problema zany io resaka jiro. Ndray zany le pompe maty, le pompe ny
agny amin'ny Amparibe. Amile source zany maty jiro misy resaresaka tsy fampiana électricité ihany zany le izy de lasa tsy mahery tosika zany tsy maharaka zareo amin'ny approvisionnement rano fa bon io moa zany nisy tsela teo nisy fandraisana andraikitra nataon'ny président de république zany mikasika an'io ary misy fanamboarana château d'eau zany vaovao ary Elville ary ka mba hanampy amizay resaka approvisionnement na rano zay mino za fa rehefa afaka asa 2 volana na 2 volana angamba de opérationnel izy io do zay ihany zay ny olan'ny sedrain'ny fizahantany eto Nosy Be hoe resaka jiro ihany mety tsy mampiroborobro basy kokoa zany hoe sakana raha ohatra ka tsy fanomezan-tanana inona koa ny hafa satria ohatrany hoe raha ohatra mbola hiteny zavatra hafa manko za sao de hoe tenenina koa hoe Nosy Be ohatrany efa nahazo aéroport international efa nahazo an'izao sao de hoe ataon'olona mila voatsiahy koa mbola mahita zavatra tsy ampy foana tsara ihany afahasaran'ny olona zay hoe zao ange satria avy ato le ataontsika hoe tanjaka le fizahantany eto Madagasikara raha tsy misy mifanatsarana mety hoe mbola eo ihany ia ny zavatra tsy ampy zany ny eo amin'ny sehatra fampianarana ny ity sehatra fizahantany ity zany ohatrany sehatra manana ino ma ty fahasamihafany be ka aty amintsika zany hoe misy centre de formation zany najoro eo nefa ny tsy ampy loatra zany le centre de formation amin'ny fanatanterahana ny asany ka vitsivitsy ihany zany ny tahany ankizy vita formation fa misy le problème an'izay ino ma ty le professionnalisation any mpiasa tsy matianina loatra zany ankoatrany ankizy efa elaela ny asa zany dia ny ankizy eto zany tsy de mandalo zay toeram-piofanana zay zany mbola tsy ampy ka raha ohatra hoe io sekoly io zany misy ao fa ohatrany hoe lavilavitra kely izy de misy problème d'accès zany de misy sarany koa le sekoly de ohatrany lafolafo de io zany tsy de araka ny ray aman-dreny zany le collage misy ara manomboka mianatra nefa avy eo tsy mitohy na tapaka eny ankelakelany eny ny formation le zaza zay zany le olana le olona eto Nosy Be fa tena mifototra amin'ny fizahantany zay fameloma tena sa misy manao zavatra hafa mihitsy tena ivelany fizahantany sasaky mihodina ao daholo ny fivelomany le olona eto Nosy Be ao anatin'izay ny fivelomany olona zany maro ny mpanjono maro ny mpanao asa tagnana fa ny moteur ohatrany hoe moteur mampihodina an'io rehetrarehetra io zany ny fizahantany rehefa tsy misy ny fizahantany dia mihena zany tsy de misy varotra firy satria ny mpanjono am'izao tonga de lasa ny trano fisakafoanana ny produit ohatra fa rehefa ohatra hoe tsy misy tourisme ohatra amin'ny basse saison ohatra zao de amin'ny fotoana fahavaratra iny de tegna hoe ohatrany hoe tsy de mandeha firy ohatrany tsisy mpanontany tsy mandeha firy le lafo ve zany ny vidim-piainana eto Nosy Be amin'ny ankapobeny ia tegna nohon' zay antony zay de lasa miakatra ia na am'izao ara nge na ny hena ara nge lasa lafo be lasa eo amin'ny 20 000 ariary eo ny kilao ny hena aty Nosy Be ny légumes moa zany efa tsy lazaina intsony ny alafosany fa mikasika hoe ny misy koa zany ina moa zany mpamboly misy mpamboly koa aty Nosy Be am'le tenenitsika teo am'le vokatra fanondrana ohatrany
lang sy vanille. Ya, misy mpanao an'izay koa zany aty Nosy Be. Raha to talia ny fizahantany aty amin'ny faritra dia na misotranao manaiky ny vahita tanatin'ity fandaharana aty mitondra an'izay fanazavana zay. Azo antoka fa raha mbola misy fiverenanay aty amin'ny faritra dia na anontany mikasika ny fivoarany ny fizahantany indrindra rehefa tena hoe vita ara-dalàna ny aserana tsambo ny fasenina amin'ny aserana piramide ny fasenina zafady ao anatin'ny fanamboarana zay atao amin'izao fotoana zao ngamba tsy salasala anao raha ohatra ka atsona indray ifampiresaka ifampitafy ohatran'izao. Ya. Tegna izy aloha mahafaly zay zegny mba mahita anareo zegny mba tonga aty mba miantso zay satria tianay dia tianay aty amin'ny faritra avaratra zegny hoe mba hisy hiakatra bebe koa zany ny tourisme national. Zany hoe zany atsika eto Madagasikara zany no mifamezivezy no mba tonga zegny no mitsidika aty avaratra. Ohatrany matetika manko misy hoe avy aty avaratra ihany zany no makany afovoan-tany fa mba tianay koa zany mba tonga aty zany hoe mba mijery ny arenantsika aty avaratra aty koa hoe mba manao fizahantany aty avaratra. Ny ofisy paritra moa zany efa niteneniko teo hoe manana anankiroa zegny ny faritra Diana dia eto Nosy Be zegny dia ary Diego Suarez. Dia ireo moa zegny isaky ny salon du tourisme zay atao eny Antananarivo dia miakatra agny foana ireo dia mba mampiseho ny tolotra zany misy aty hoe mba tongava ny tourisme national zany ny malagasy rehetra zany mba hivezivezy mba tonga aty koa zany mamangy aty. Zay koa ny mamarana ny fandaharantsika tamin'izao hariva izao azadinoana ny manaraka ny famerenana ara-pitsatoandro amin'ny ray toy ny mahazatra dia mandeha amin'ny tambazotra serasera Facebook ny AZ Radio Télévision sy ny YouTube ihany koa ny AZ Radio Télévision ihany ity fandaharana ity ao anao zay tsy nahita azy hatrany am-piandohana. Ny fisaorana dia atolotra ny ministera ny fizahantany sy ireo mpiara-miasa aminy ray manontolo eo ihany koa ny ofisy ny fizahantany eto Nosy Be sy Diana ary ny hôtel Palme Beach zay nanaovana an'izao fandraisam-peo sy fandraisana ny oronan-tsary izao satria araka ny efa natsidiko taminareo teny am-piandohana dia atao anatin'ity domaine ity mandritra ny vanim-potoana iala-tsasatra mihitsy zao anaovantsika ny fandarana izao mety hainonareo feon'ankizy mandro ny olona mikarakara sy ny manao zavatra eo amin'ny manodidina fa natao minina mihitsy zay mba hiainantsika ilay hoe misy zavatra ohatran'izao mitranga aty amin'ny toerana itony. Manao mandra-pitafa ho antsika rehetra ho amin'ny manaraka indray sambita Andriamanitra veloma tokoa.